Ioby dia tovolahy sady taviny ny volony fa nambin'ny natiora. Tsongoin'olom-bolo ihany koa izy teo anivon'ny fiarahamonina fa nampiala voly irony hatsikany maha te hino iretsy tantara valamatiny. Raha ny fety tokoa no tsy atrehan'i Ioby dia lamokan'atody tsy misy ho raisina. Mamy toy ny tantely ny lehilahy ho an'ireo zatovo vavy, fa mangidy toy ny vahona kosa ho an'ireo zatovo lahy. Be mantsy izay very anjara izay fa tsy maharitra ny akanga tsara soratra ny fom-behivavy ka manary ny akoho tamana an-trano. Havanana dia havanana tokoa i Oby amin'ny fangalaram-badin'olona. Ireto farany moa dia niventy ilay fitia toy ny ketsa ka mora afindra. Indray mandeha izay raha teo am-piandrasana fiara iny Oby dia niserana teo anoloany i Meva vadin'i Bokona. Namerovero ilay volony nitsofin-drivotra, nampidera bika ilay fiakanjony manara-tena, ilay fidoladolan'ny famindrany moa dia nampilela-molotra ery. Indro nanatona ny alika fa jamban'ny taolana. Ô razazavavy iny e, handray azy ilaozanao e, ô azy ilaozanao, mba andraso e e e. Nitsiky Meva. Hay ve i Oby ty ka mpihira e! Dress! Vitantsika daholo na mbola tononkalo aza. Mba asio patiny ara hoe! Tiako ianao malala, tsy voatery hifankahalala. Tiako ianao fa aleo aloha par ci, par ci, par ci par là. Kofony ie razazavavy. Aza dia manao izay mahatorana re a! Raha torana ve tsy atao bouche à bouche e? Eisy! Faly hanoroka vehivavy fotsiny tony. Faly hanoroka an'i Meva hoe. Efa ela tokoa anie ny molotrao no tiako handramana e! Io fa nanopy mena ny takolak'i Meva. Nivelatra moa ny boky ka dia tamin'ny mpamaky. Nosinafiny ilay tarehy mandina dia narosony toy ny vodin'akoho mangery ny molony. Humm. Po! Tsy oroka fa totohondry no niantsapy teny amin'ny vavany. Nivandraka ny mason'i Oby nahita ny bokona, dia niteny ity farany hoe, Mampitandrina an'ialahy ry Oby an! Ataovy mbola tratrako mikitikitika ambadika any ialahy fa tsy ny nifin'ialahy intsony no esoriko fa ny voan-dakolosin'ialahy. Rehefa izay dia lasa Rabokona mivady ka namela ilay mpanangoly nitsitra irery teo amin'ny tany teo. Ity farany moa dia nataony manodidina fimehezana fa ela nitoratorahana ka navoa mason'angatra. Nivindina sy manganana ny mason'i Oby nandeha nody ka taitry sitraka nahita azy. Fa naninona ialahy ry bôgôsy? Tratra ny bokona lty e! Tsy manaiky an'izao aho fa tsy maintsy mamaly faty. Dia ahoana zany ny paika? Ndeha hitravy kick boxing any amin'ny ra-maître aho aloha. Tssy! Ela be izany. Na hikotrana folo taona eo ary ialahy tsy hialany amin'ny bokiny izany. Fa izaho mahita fika. Ody totondry. Fa nga ialahy mahita? Ndao any amin'ny radadatoa fa iny mahay. Dia tapaka ary ny hevitra fa hanaraka ilay lafetsy ilay marivo salosana. Lehilahy sola fa tsy rangahy, antitra fa tsy ranakandria no nitondrany sitraka ilay namany. Asa tanana misimisy no nangatahan'ilay io vao namoaka lamba mena izay izy. Ity no ody totohondry, manosika arivo lahy, mandavo arivo vavy, komondro tokana mahatorana, daka tokana mahafaty. Nafatony teo amin'ny sandriny Ioby iny dia nopihiny maso kely sitraka ka lasa nivoaka. Dia niantsa radadatoa hoe, Om adala tompon'ny vola, Om alaiko fa mihanahana, Om ze vendrana ihany no voa, Om ze lasa tsy mipody koa. Tetsy andaniny dia namepetra tsara an'i Lava i Sitraka araka ny fanarahany tamin'i Dadatoa. Izay no izy an! Raha vao kasihiny kely fotsiny ialahy dia mody torana. Ary aza manahy ialahy fa karakaranay. Zura zoky e! hoy Lava namaly. Teny an-dalana hody i Oby no hitan'i Lava. Tonga dia nitsiny ilay io ka nomeny dona tratra. Mba mijereo va zoky e! hoy ilay nandona. Toa ialahy diso indray ity no avo vava le! Avo vava izay dia nin! Lehilahy tsy misaina. Tsy misaina izay dia nin! Zoky nga mafy be! Nabotsin'ny ody moa ny ambom-pon'i Ioby ka avy hatrany dia nitifitra totondry ny anao lahy. Io fatorany lava. Akorinao izay! hoy ilay kely nirehaka. Aza mba mila ady amiko ihany fa manontany basy amin'ny anglisy izany. Tsy hainao fa champion zaho! Hay kay io bitika mafy be! hoy ny manodidina. Fa Rabokina ihany no tsy laitrany. Tsy laitrako ahoana? hoy ilay mahery niketoka. Izao dia izao ihany dia ho any an-tranony aho. Hadaboko amin'ny tany Rabokina dia hadaboko amin'ny fandriana ny vadiny. Nihoraka ny vahoaka nanoloana ity fahasahiana tsy roa aman-tany ka lasa nanao tohivakana ho any an-tranon'ny bokona izy rehetra. Hisy raha eto ny any. Nifanatrika ary ny roa tonta ka nafana fiteny ery ilay natoky ny hodiny. Asehoko an'ialahy, hoy izy, fa toy ny voasary ialahy. Lefona zato, ampinga arivo, fa tsy maharo vady aman-janaka. Hifandesoka izany, hoy Rabokina. Aza dia mikiky-pirina amin'ny antsy be leroa. Ialahy izao no akoho maneno tsy andro maraina, hoy i Ioby. Nomen'Andriamanitra vatana fa tsy nomeny saina. Nihomehy ny mpijery fa nilentika tsara ny fantsy. Aza manao toy ny sahona latsaka an-tsiny letsy. Ny kiry misy ihany fa ny hoza-bodiny tsy maharaka. Ny hoza-bodin'ny meva vadin'ialahy no ataoko tsy maharaka raha azoko eo. Izany no singam-bolo nandavon'ny vositra ka nimaona toy ny omby ilay vaventy dia nitrongy ilay kely. Ugh! Nitsingevana naharitra mihitsy i Oby vao nitontona tamin'ny tany. Tsy nampoizin'ity farany moa ny hamafin'ny dona ka dia tsy tafarina intsony izy. Tompokolahy sy tompokovavy. Aza tsinontsiniavina ny hery novolen'ny olona aman-taona ka hoe ho resenao ao anatin'ny indray andro monja. Tsarovy fa tsy miaraka ny tsara sy ny maika. Ary na iza na iza mampanantena anao ny mifanohitra amin'izany dia mpamahan-dalitra no anarany. Angano angano! Arira arira.